tamberina am-poko, ataoko hirako androany ity tantarako ity. Ho anareo namako any, tantaram-piainako ho tsaroana. Tao avaradrano ao, tao avaradrano ao, ny razambeko no nipoitra fahiny. Lasa valo votankizy, tany Betsileo ambanivolo any. Teraka tambanivohitra any, avy tany Anoary. Zanak'olona mpanary, tonga nanompo tanimbary. Mpanabe fatan-daza ny sekolin'ny misionary ny raiko. Adaladala fitia ka nety afindrafindra ny andakirany. Fony hareny rehetra nefa nisy milionera. Ekeny sy nataony avokoa ny baiko sy ry mopera. Kanjo ela teny tsy pozy, hipoka ho an'ny 72. Démission resony foana ka vita hatreo ny amin'ny dada. Mpibango mpikarama mitrongy sady mianatra amin'ny andromby. Teo ilay fotoana nialako finoana, nikafo fiangonana iny. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lalina niainana marina izany, sedra mafy tokoa ka tena nahasoa, tsy anenenana tokoa. Betsaka nandrafitra ny hirako, nahatsiarovana ny anarako. Izany rehetra izany tsy voahosoka anako, fa izany no tantarako. Niainanay lesana, niainanay lesiana, niainanay lesana, niainanay lesiana. Dia nitady sekoly aho niakatra Namomasoa. Dia tongotra isan'andro fa dia nianatra aho nianatra ihany. Voankazo kely sy mangahazo tsovatsinana mpahandro. Nataony any anaty kitapo sakafo toy ny atoandro. Nirava nianatra aho indray andro, tadidiko iny sabotsy atoandro. Nangidy tamiko tampoka tamiko, maty ny raiko lese. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Dia nikofoka ny paosy tonga hatrany andafy tany any aho. Dia tafody soamantsara teto an-tanindrazana eto indray. Ny asa fanabeazana tsara ny notantaniko isan'ora. Nanao voady mandra-pafara teo anabe ny tanora. Hatramin'ireo gadra namponja, beazina nomena diamondra. Sekoly inoana tontolo foana, tsy avelanay koa ny hirahira. Iainanay lesana, iainanay. Misy izany.